sambany atio amin'ny tantara anoho ny sehona zavatra mahatsiravina tahaka an'ireny ny fanariana ny fetim-pirenena malagasy ny enina amby roapolo jona tao anatin'izay enina amby dimampolo taona izay niverena ny fahaleovantena sadasada teto Madagasikara. Tsy ny fahaleovantena aza mbola ametrahana fanontaniana ny aminy hoe tena maleo tena ve, tena afaka tokoa ve ity firenena malagasy ity. Ny zava-nitranga omaleriva tetsy mahamasina dia tena nanaovana sorona mihitsy ny ainy malagasy, ny vahoaka malagasy tsotra no natao sorona novonoana tao anatiny ireny etraketraka mahatsiravina izay nitranga ireny. Fa izao fetim-pirenena izao voananomboka ihany koa nefa ny zavatra nisy teny kôlizeom teny antsonjombe dia efa zavatra natsiravina ihany koa no nitranga teny, fanendahana, fanolanana, famonoana, izany no nitranga rehefa nandeha mamakivaky ny arabe ny olona ody dia fahobe tokoa no nanaovana an'izany tamin'iny toerana iny. Zany hoe tena voananomboka ity podium ity dia zavatra fahafabe tahaka an'izany foana ny zavatra nitranga teto amin'ny firenena. Ny tompona andraikitra avy amin'ny mpitandro ny filaminana no efa nilaza fa isy mikonkonona fanakorotanana rehefa eompelantanany ny anarany ireo mpanakorotana aorina ny famotorana ho atao ve ho an'ireo olona izay nambara fa voasambotra noho ndra raha omaly no ivoaka zany karazana anarany zany sa naninona ny tsy navoaka mialoha. Ny antony mantsy de zao ny hoe la meilleure défense c'est l'attaque, zany hoe tsy tokony andrasana famonoana olona fa avy atrany dia nosakanana ny tsisiny zany rehetrarehetra izany, satria dia raha izay tokoa no fakafakaina matsy de manjary lasa ny eritreritra ny amin'ny hoe aleo ary izy amono sy anapoapoaka eo fa ho hitantsika fa ho samborintsika eo raisim-potsiny eo dia efa misy maty maratra, de izay tokoa ve no nandrasana sa inona ny nandrasana tsy nanaovana ny fianakanana nytony asa fampiroroana tony. Ny filoham-pirenena moa ny efa nilaza fa tsy politika intsony zao zavatra mitranga izao, azafady raha tsy politika fa ny premier ministre no nilaza fa politika ary mpanao politika tsy ny ao ambadika itony raharaha itony. Inona no tena marina? Raha tsy politika tokoa dia mety misy ifandraisany tokoa ve amin'ny raharaha ny fampidirana ny Turkish Airlines amin'ny Open Sky na ny fanokafana ny abakabaky Madagasikara? Izao zava-misy sy zava-mitranga eto amin'ny firenena izay tena mampalahelo dia mampalahelo tokoa izao zava-mitranga ankehitriny izao. Ny grenade offensive hoy ny nambarany premier ministre lehibe ny gouvernementa raha misy antsika ihany koa nefa mety mahafantatra ny mety ho définition ny antsoina hoe grenade offensive na mety mombamomba an'izany hoe inona marina moa no ateraky ny fanapoana grenade offensive ary toka offensive marina ilay grenade dia inona ny mety ho aterany dia eo zany anisan'ny malasa eritreritra ihany koa ny amin'ny hoe ny tokony isy fanazavana lalina zany rehetrarehetra izany fa ny fitsoroana vavolombelona nataon'ireo naratra ry hitantsika tamin'ny haino manjery alina dia any amin'ny hoe misy rehefa vomipoaka iny dia hoe nisy mpitandro filaminana koa anga ny tifitra dia inona daholo no mety ho antony zany rehetrarehetra zany ny tifitra ny izy ny mpitandro filaminana tao anatiny zao raharaha izao a ary nakaiza ny balany mpitandro filaminana raha izay no zava-misy marina dia mbola ao anatina famotorana moa amin'izao fotoana izao saingy itony raharaha itony raharaha tokony ho fantatry ny be sy ny maro satria ny malagasy no natao sorona tao anatin'izao. Malagasy izay mieritreritra fa hiala voly, malagasy ny eritreritra fa mba hilanonana anohony ny fetim-pirenena, azany indrindra no nanokana antsika fotoana teto amin'ny onjam-peo ny amin'ny hoe andeha isika mba hifantoka ao anatin'ny fety nanomboka tamin'ny zoma lasa teo fa mba atsahatra aloha ny firesahana zavatra mety ho mavesatra ho an'ny firenena izay ilay antsoina hoe trêve politika. Fa ny premier ministre moa nilaza fa hoe eran'izao tontolo izao misy ny trêve amin'ny vanim-potoana tahaka amin'inona fa ny premier ministre sy ny fitondram-panjakana ihany koa manam-pahadisoana lalina ny amin'izany satria tsy mba niantsona nangataka ny antsoina hoe trêve izy dia mba samy
tokony ho tompony andraikitra daholo ny rehetrarehetra ao anatin'izany hoe ny antso ny fianjakana malagasy ny siny drive, kanefa dia tsy izay. Kanefa koa raha drive no resahana, ny firesahana ne no tena hoe tsy resahana zava-mavesatra, fa mba ilanika ihany ko anatina fetim-pirenena ilanonana sy faly ny malagasy, fa tsy hoe rehefa tsy drive kokory dia misy ny fanapoapoahana tahaka an'ireny zava-nisy omaly ireny. Tsy izany kokory no dikany fa ireny ve voasokajy ao anatiny hoe asa fampiroroana sa inona no dikany izany zavatra nitranga omaly ireny? Midika inona ireny amintsika eto Madagasikara? Mampanahabe ny any mantsy ny zava-misy, ny zava-misy nitranga tany amin'ny faritra faratry ny nosy, ny foros, ny zava-nitranga tany Beroro, ny zava-nitranga teny amin'ny Kolizioma, ny zava-nitranga tetsy amin'ny kianjabeny Mamasina, dia samy nahavariana daholo izany rehetrarehetra izany, ary tena mahalasa eritreritra lalina ho an'ny malagasy rehetra. Isika moa dia mirary fiononana sy fampahirezana feno ho an'ny fianakaviana izay niarany izany fahavoazana izany, izay vokatra izay fanapoana izany nitsanga omaly, ary nafatesana olona roa mirary fiononana feno azy ireo sika, ary mirary fasitrana aingana, ary mampahery any koa ireo izay mbola tsaboana eny amin'ny hôpitaly hatramin'isika miteny izao. Fa tao anatin'izay fotoana rehetrarehetra izay dia nahavariana ihany koa ny amin'ny hoe voarara ny fanapoana ireny petarana tsipopoka ireny, saingy tsy tsipopoka, raha tsipopoka mantsy izy mety hoe kelikely amin'ny feony, fa raha nire hatramin'ny sabotsy sy ny omaly alina hatrany amin'ny raika ambin'ny folo ora tany dia tena mipoka mafy, ary tahaka an'ireny varadatsaka na ireny iny ndray mihitsy dia mihovitrovitra hatramin'ny trano. Inona daholo ireny zavatra tsy maintsy apoapoaka ireny? Tsy voafehy le izy any amin'ny sapokotany, tsy voafehy fa tena manjary lasa orooro sy tahotra ho an'ny mpiaramonina sy ny mpiarabelona ireny zava-nitranga ireny. Dia eo zany no ilayntsika fieritreretana lalina ho an'izao fiainam-pirenena malagasy izao. Ao anatin'ny fitoniana tanteraka ny angatahako amintsika, aoka ho tony, aoka ho tony isika, aoka hifanaja ao anatin'izay rehetrarehetra izay, hitondra fanehokevitra ary ampanajana nefa mateny zavatra mateny zavatra tena azo lazaina fa manandanja tokoa ny zavatra hoentsika ao anatin'izay. Telo minitra, tsy mihoatra ny telo minitra, ao amin'ny telo maro ny raisintsika voalohany. Ia zany de fikotenenina de mampalandevohitra vahoaka malagasy, satria tena lasa soro. Ny toko ambara fotsiny de mahagaga tamin'ny teo aloha teo a tapabolana angambo izay na efa iray volana jeneraly tapaka. Eny ary, ho an'ny mpiantsehitra manaraka ary orange 032 32 052 20 ao amin'ny Airtel aloha. Miaraba tompoko. Miaraba tompoko ary miaraba ny tena. Eto dia maneho fiononana feno an'ny fianakavian'ny izay manana manjota amin'iny raharaha iny a, raharaha izay afa tokoa le izy satria tena mahagaga fa eo ampidirana dia voasava avokoa ny olona rehetra. Tazantsika tamin'ny sary angamba ny tournevis sy fitaovana samihafa izay tatahorana zany dia voasava daholo teo ambavahady a, de tavela teo daholo ireny zavatra rehetra ireny. Misy hatramina hoe le misy an'le tompona andraikitra anankiray iny moa nyteny hoe atony zao izy izy atao iny ny tompo pay de fer tony. Pay de fer aloha de tsy fantany fa ataon'ny olona an'le de ohatrany karazan'le hoe dorana de le ahodikodina iny le miteraka ohatrany taitainafo fa hafakely iny de zava-fitrandreny zany. De mahagaga zany hoe maninona ny mbola misy fitaovam-piadiana mipoaka tahaka ireny tafidy tany anatin'le le vahoaka be any zany tafidita tany zany satria efa nisy ny fisavana. Donc zany a rehefa ataony fandiniana de samy anatin'ny tao ihany zany hoe samy anatin'le atao hoe fitandrona filaminana ihany a no nanao an'le fanakorotanana an'le filaminana. De mialoha zany zay no raisiko. Asa zay ifandraisan'ireny zava-nitranga ireny a sy ty zava-nitranga anankiray ty a mivoaka ko ny alina ny zoma dia nahita ny filoham-pirenena nitsofoka tany anaty rova, tany anaty rova izy a ny alina tena alina mihitsy a tsy haiko amin'ny
a partire da un fili, un full tanuan, tanuan, tane la trova in sequin, no antundian, visciti nocturna, fessa, sabato, tena filoham-pirenena ve ny teny sa hoanaaaa pirenena miaraka amin'le garde du corps be da be a ia tapaka ho an'ny mpiantsehitra manaraka ry ao amin'ny orange 03232052020 03232052020 03365 00976 an'ny RTL ny ao amin'ny telomalo no raisintsika miaraba to Allô, efa fotoana mahatra nanambarany la general forense ny amin'ny hoe entitra za entitra ny fisavana nyompidirana kanefa de reny ny zavatra mitranga ary raha zany grenade offensive zany no mipoka tokony tsisy anana an'izany efa tsy nome mpitandreo filaminana titra an'izay tsy aveza le grenade fa mety avy amin'ireo mpitandreo filaminana ndreo fa karazana farimesika ngambany ny faharoa zay zavatra ambarako de zao saiky anareo aina amanjery raha manana ahiritsary a makasika andreny fankalazana fitipirenendreny satria raha nytsaroko de tsy misy mpitandro filaminana mijoro tahaka no maly reny a eny amin'ny gradin fa reny zany amiko de karazana fampiroroana satria nahoana moa satria talohan'ny fotoana rehetra de misy moa ny antsoantso ataon'olona hoe andao isika rehefa mihitra ny président de republika de mitranga ntsika namirakoraka isika reny de fa marika anakiray a fa matahotra ny vahoaka n'le mpitondra de miantso amin'ny fitondrana ny mpitondra ny filoan'ny republika zay aleo zay mametrapilana satria tsy teny vahoaka nytsinanao mankasitraka misy nisy any koa ny fanambazana volany telo arivo ariary teny antoerana ary tafatsofoka atao anatin'ireny mpizara volo ireny ny mpanao gazety nahitany hoe milahatra de maka vola telo arivo ny sefokotany no nasena nitondra ny olona ny navariana moa teny amin'ny distrika navaradrano iny dia sabotsinamena ny toerana nandraisana ho an'ny distrika navaradrano ny fanamariana ny fetim-pirenena fa ny filaharana tao an-tanànan'ny olona iray izay mpitantana ny FVSVM sabotsina mena eny nitondra ny olona ho Antananarivo fa naninona no entina Antananarivo nefa misy eny zay zany ny anisany hoe manaitra ao anatin'ireny raharaha rehetra eny miaraba tompoko allô ia miarabanareo Michel de miarabantsika avoaka malagasy rehetra manerana ny mosy nakatany saranoanyty eny miondrika mpanajana aloha anoloanan'ireny zavidantanga reny an'olona tonam-pahoriana amin'izao mampalahelo de mampalahelo satria mbola tsy maty volavo akiva ry zareo raha vo tena kiray de mampitempo de zao mafy le fitsavana araka nametraka mihitsy ny general hoe general florence mila tsy manaona la anara hoe mafy ny fitandrana filaminana voasava daholo de zay zany mazavabe mbola tsy nazo savainy nitondra niny zavatra nisy atao iny ny tompony andraikitra voaloha sedavo azahona an'azy a nanapohana an'ireny fa tsy olona tsotra hitahireny ireny na misy olona tsotra manana an'ireny ireny zavatra ny sécuriteny mihitsy fitaovabidina ohatra ireny akoatran'la basy zarazaraina mena anafinanaonaovana fanafinjolahy manaraka an'izay aza misy miseho naza miteny zao ary raha tsy marina na tsy tanteraka aza misy manamary tena fanorany ireny olona latsaka homaly ireny tsy ho zaka anareo fa ranomaso no entinareo a ary tsy ho zakana sao de mieritreritra zay hoe andatsaka azahoana ny detetavina mila raha mandriky fa nranyireny olona tsy nanatiny ireny tsy ho zaka anareo mandrapatapitra ho fofona ianareo ary tsy hiadany nareo fa hikorotana foana za de miteny mihitsy faraha nanao ireny raha nisy zatra nataony reny ka maty ny nataony izy de sitrapony azy fa nijery fety izy ankalaza ny fetim-pirenena mahamagasy azy izy
ireny sy setiny dia samy mieritreritrantsika tompoko mamaraka izany ty fanampiana fanampiana makaiza moa izy ity tena ho an'ny vahoaka malagasy ve sa ho an'ny paosin'ny tsirairay tsy tononona anarana ny zavatra efa nitanga oatitehana ny loolo ny institution ireny sena ao apoaka inona ny antona ny zavatra fenina indray ve dia hodora ny tanàna io misy olona zany eto amin'ity zavatra ty a tsy mety ary tsy anaiky fa tsy maintsy mila ny zavatra tadaviny izy voajany ny ilainy ka zao tsika goloka malagasy a indrindra fa ianareo zay nampahantana na antra aza manaiky an'izany hoe zaraina vola dia makary zaraina vola dia makatsi fa barakange satria nahoana le tena mahantany noto zaraina vola hoe ty fandana makary voky zany hitapoky hitam-pirenena tamin'ny tele zany fa nizara vola le raha matoa iny satako nianarany ila matoa niaraka amin'ny karne soatana ny anaran'le olona satatra raha tena 15 000 marina koa ny hoe omenan'le olona na 50 000 na 100 000 fa 15 000 ny namenan'le olona aloha zany hoe de zatra tsy mamenaka be fanontaniana petrako misy frantay mainteny gasy mahenao zao teniko zao rehefa fetim-pirenena frantay ve de misy an'izany misy fizarana voloatra zany ve de misy zavatra mipoaka ve mamono olona ve mifetim-pirenena frantsay reny 14 juillet diretika reny misy ve zany tamin'ny investitura tamin'io fitondrana io nefa nisy teo anosy kely a io indray de engany hoe lasa n'izay ny ratsy rehetra fa tsy ho tanteraka tsony amin'ny heritanaka hoe mbola isy ndray amin'ny 26 juin manaraka sotra tompoko ia misaotranao ary ho an'ny mpiantsehitra manaraka ho raintsika mampalahelo avokoa moa zany zava-mitranga izany satria ny mpitandro filaminana tokoa efa tena mafy dia mafy ny dispositif andraisina tao anatiny eny tompoko ao amin'ny allô miarabaraotoko miaraba tompoko mandefaramiorany reo vola zay asio maro be keto amin'ny filaminana manontany atsemona nyketapokotany manontany ataraka zavatra seho malio zany de anisany mamety mametsaha fanontaniana ihany efa hoana marina mila zavay naraka nytenendre olanetra voalohany teo zavaina tarazina ny sexa sy ny karazana tornevisy ary hita nefany a zavatra anisany faharoa ihany koa mbola tiko amindrina le raha ho amiko zany daolona tena hoe tena olona anakorota mety tamin'ny hoe filam-pirenena mbola teo napoaka ny zavatra iny fa naninona noho ny lasa le fompedinena de napoaka le izy fantaniana karaha zay ia misaotra anao ary ho an'ny ao amin'ny airtel indray miaraba tompoko ia tompoko ao amin'ny airtel afaka miteny ianao amin'ny airtel de tsy mandre ve sa makaiza izany iany tompoko avy atrany de hoeto ny fanehokevitrao fa efa tafiditra anao e tapaka solotsika amin'ny orange ary aloha e iany tompoko miaraba tompoko mitika mpanajana tofo amin'ny fahoriana zay mianjaly amindreo vahoaka malagasy trapahoriana teo ny tena ambara de zao saotranao aloha ny amin'ny anaty trantitra ny zavatra voalaza ny fahitalavitra izay izay milaza fa hoe ao ambanin'la estrady a misy zavatra mipoaka de avy eo le izy a nitifotra miaramila iny sary io zany tena iny sariny misy amin'ny teniny raha matoa iny de tokony hotahirizina mihitsy satria zava-magagy zany raha tao ambanin'ny estrady hoe tsy miparitaka ny estrady raha izay faharoa inona ny anton'ny hoe mitifotra miaramila raha alalinitsika zany ny zavatra amin'ny maholotsotra de tena zavatra ohatra nyefa prépare io ary raha jerena zany a tena mazava be mihitsy hoe satria efa vita ny fitandrona ny filaminana rehetra tsy misy olona afaka hitondrony iny de satria tsy misy le zavatra hoe mitranga tamin'ny filazana mialoha rehetra rehetra de natao zany zay anaovana an'iny a zavatra hoe efa tena mipreparen'ny fotoanareo miarambila reo zany za tsy ho malala hoe fitondrana sa inona fa mampieritreritra le izy a na nyresaka tamin'ny tele anina raha rehefa nyresaka ny filoam-pirenena de nilaza fa hoe mbola ilaza ny zavatra tena mazavy eo ny prime ministre de rehefa nilaza ny prime ministre de reny de nivoalaza fa hoe mpanao politika ny nanao an'io
matetika misy Michel Ravidera fa misy zany resaka amin'ny loha io tenen mandeha premiste otrany tonga le déduction zany sanatria koa mitsara ambapieritreritra le izy zany angamba no tiako mba ambara Michel Ravidera fa de isora mameloha tsika rehetra fa iangane mba iso marina fa tena matsiraviny ty firenena ty tena anjaka ilanga mihitsy sotra tompoko sotra anao ary ao amin'ny telo mandrayary miaraba tompoko allô ien tompoko zany safiany fa namikany kretiako tokony hotenenina ho any aby zay ny general florence efa ela de ela nlazy fa nahitiny hoe misy olona anakorotana efa hitany zany le izy nahoana no tsy ny samboriny le olona nefa efa herinandro maromaro no nanambarany izany ary tamin'ny anao manjery mihitsy azy zany no navoakana iza zany nanao an'ny zavatra io araka ny voalazan'ireo namana teo aloha teo fa ny olona de voasava daholo enina tamin'ny kilalao anjava le manenineny ireny ary tsy afaka nentina tany fanajanona teo nahoana no isy vahoaka anapoka an'ireny marina mihitsy ny temin'ny olona teo satria zao so de ireo miaramila reo ihany no afaka manao an'izany fa de tompona ndraikitra ho amin'ity fireneny ity moa ny olona nanao an'izany ary tokony atao fanadiadiana fa tsy vita ny fotsiny hoe anao fanadiadiana fanadiadiana de efa tokony efa ho elany natao satria efa elany no efa nisy hoe anakorotana manarakaraka an'izany a de tsika vahoaka malagasy ko tena ohatrany mila tongotonga saina mila tena fehizaina ve ny fisainatsika averina ny korotsaina mahamalagasy atsika satria raty vola telo arivo ve tena mahagaka za de variana mihitsy ny very telo io hoe mbola efa izao ny vahoaka malaga nahazo vahoaka malagasy a mbola bietsaka ihany ny manotrona mbola manana ny anjara sakafo ihany ve ny vahoaka malagasy any ambilany ihany no de manotrona de vola telo arivo ve de anaritsika amin'ny tanindrazatsika ka tokony tsika malagasy mihitsy no tezaina aloha amin'ny korotsaina mihitsy ny verina amin'ny fihavanana sy ny fitiavatanindrazana zay ry mpiaino aisany fa de mampalahelo de mampalahelo ny zaraka amin'seho fa samy mivavaka tsika ho an'ny tanindrazatsika de misaotra indrindra tompoko misaotra anao ary ao amin'ny ertel miaraba tompoko allô mieny tompoko miravaka tompoko ya ny mikary fionana feno an'le tanakaviana ny zona paoriana aloha zany mampalahelo be le zavatra mitranga firenena fa tena vahoaka malagasy ny finoana marina daholo ny tenen'le olona teo aloha teo hoe olona fitondrana ihany manao an'io fanapohana grenady io eritrerita ia misaotranao ao amin'ny orange ary tapaka lizy teo a allô faly miarabanao Michel Ravidera de miarabany pierinitiva de mamango faorina amireo niarandoza na tany aberoa na teo amin'ny mamasina omaly a mirary fahasalamana ho an'ireo tsala ho an'ny zenaraty izy ty zany Michel Ravidera zaankotsokotsohany tsitindrampanjakana raha amiko satria marina daholo ny tenen'ireo olonireo ny fitavana goavana be a ary taloha zany de fa nitadadada foany general florence hoe misy olona tady anakorotana nongampanjakana kanefany a teo amin'ny mahamasina ny hoe misy ny fisavany e tsy misimihitsy ny zavatra hoe nataon'ny olona ty avelany fa amiko a de miaramila tao a efa nikorotontana velana andeha ny filoham-pirenena de napoky ny zavatra iny a hoentina indray anasikaitana an'ireo mpanohatra ze mijadradradra tefa tsy mety tsony ny fitondrandriny filoham-pirenena raha jonary mapianina de hoentina indray iny anakorotanana ny saim-bahoaka nampalahelo ange Michel Ravidera raha hoe ny amerikanna indray no misaona nanao berne any sainy a tamin'le marita amin'ny beroa nefa ny a malagasy nofisy raha mitovy atsika nge reny olona maritra de nitsiry ny dano ireny tsy nisimihitsy de nataony filoham-pirenena hoe na marina fa fetim-pirenentsika omaly a de malagasy reny maty ireny de tokony mba nanao hoe une minute de silence teo mamasiny
kwatsiety be ny zazazazo fa ny reny natao ohatrany hoe faly amin'ny fampatesany le malagasy mitovyny tena le malagasy mampalahelo daholo zany zavatra retrirety vazy ka itsika malagasy a tokony heritreritra ary tokony andiny fa tokony ametam-pialana ihany koa ifiloam-pirenena io a fefa tsy mety ony ny zavatra ataony misaotra betraka aminareo atsiva to misaotra anao ary ao amin'ny telo maindray ary alo eny tompoko misaotra anao tompoko amin'ny fitenena ary miantoka fanajana amin'ireo namony ainy ary mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny zanaraka voafarina tsara tokoa ny voalazan'olona rehetra fa afafapetraky ny zavatra za tsy teny anaran'le radio fa 96.6 le radio nanazava amin'le artiste anankiray izay mpanetina teo amin'io kodeoma io fa izy nanaty maso le grenady zany a mihoatra zany amin'ny gardensy jeriny azy de nitotona eo a adroatiny ilay place misialesenna fampisehona maestrady de dikazay zatra tokoa ny fisavana tokoa teo fa ny tenanay koa mba tao koa anatin'izay mihitsy ny jeliny hoao asy le vazava de portugas zay zavatra zay rehefa vity nzay mody aika olona teo a nandeha tao jery marcosy sy stephanie ka ny magaga ka naninona tokoa nisy de tonga tao de miteny any mpanentana io a vao maraina zao ka oanatiny mandeha teneny koa katoma vainy spaces io fa nisy grenadeta moa ny tenenosy satekaky ny hoe mahamasina atao voary lefa nadiadina aniza io a grenady zeta io eoko tsy maintsy isa mitombo mareo satria misy numero reo fa nitelo zany nle mipoaka tao anatin'ny mahamasina ka raha ny fisavana totokoa aloha tsy civile mihitsy natonga aniny de zay le tenenina satria mba mandeha any mba makaransainy any tenatena sy mba miresaka amin'olona fa misy anie famarotona fitaovam-pidina akakalo vato anyilakakany sika zany miaraka valangamby io atram'izay nisy nyfinana ve de tsy fantany maramila zany tsy fantany fitandro finamenana ve zany de manasa fisainana tokoa le zavatra hoe iza marina ny nanao an'io de nagaga araky nytantaran'le mpanetana ihany tômôbily nisy sécurité emoa reko no nitontany marary ka aiza ny ambilansy kanefa ny zavatra tantarany teo fa azoenono tsara zany vaovao zany amin'ny atoano amin'ny 96.6 fa manazava tsara zy mpanetana teo o le mpanetana mahalaza io artiste ka ahoana tokoa ny zavatrotany zany de ny vola vaovao tamina ihany sy misy resatrata tokoa izy ka ho amin'ny radio national fireketa fa ohatrany fanokafa ga mandokandoka an'izay hoe fikarakarana ny fety sy fety mety ny tena be indrindra ka malasa eripety itsika ho aza la mifankatiava atao zay masoanyty firenetsika ty fa tsy kara io zavatra toy io satria tsy hay marinao fa hoana mody manara nefany reo ihany mety anao n'io asa fa ny eripety mitara ka ilana tsy neto sotra reo tompo ia misaotra tompoko a ny angatahako amintsika aza de manonona ny ny aina manjerin'olona aloha fa manahirana ihany le izy satria samy mitondra ny fomba fijeriny daholo am'izao fotoana izao miaraba ho an'ny mpiantsehitra ao amin'ny ertel ary allô miaraba aloha na michel de miaraba ny mpiaingo mirary atonoana seno any fianakaviana lapaoriana moinavana ary mirary fasitrananangianako any koa fa andreo malagasy zay tatran'ny vavoazana teny mahamaso akoatran'izay vavoalazan'ny namana ny antsoko teo a aotrayany ano afiko hoay anlepao fanabiadina taony zao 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 mitasika eo fa tsy misy azany zavatra hitranga omaro a zay koa abolaza aminanapofona fa sareo araky voalazan'olona teo a zareo mpitango filaminana ihany
nanoni usaba tu katilasa usaba tamarweswa ya rasika maitu usaba kaya usaba kaya buka chuhuni isto sana depina toga chinisho ura tu ya yuko tsivotero mpitandro filaminana ihany koa ne fa ny mpitandro filaminana zany a efa nanao aniny izay ho ataony fa nety nisy nanararoatra ihany koa ny teny latsaka nataony general Florence Rakotomanina ne de nametraka ny dispositif ny mpitandro filaminana tena entitra faran'izay entitra fa tao anatin'izay dia nisy ny miolona mety tsy fantatra na iza na iza mety tsy afaka ny savaina tao fa manany maizy azy de ireny no nanararoatra ny hoe aleo tony atao sitrany ay afahana tena manamarina n'lay teny nambarany general Florence fa misy mitady anakorotany eto anasoketana aniza zay rehetrarehetra zay a dia tsy voatery ny mpitandro filaminana ihany koa manao an'izany fa na mety olona hafa tsotra tsy tsotra izy fa olona tsy fantatra eny tompoko ao amin'ny orange malahelo ofo fa mahaiza miolona ho anyreo mamoniavany tompoko misaotra misy eloto ia misaotra anao ary dia mampahery atsika rehetra e eny tompoko ao amin'ny Airtel daraba efa valaza ty daholo moa ny zavadeta fa ny efa Madagasikara zany efa tany aby epetaka an'izay eo amin'ny iretafirenena étudiante à la zone pas mal cool là c'est pas trop intéressant parce que c'est à la vingtaine de l'année on n'est pas habitué à ça on a passé tant que pour la après le métal pour la troisième année pour tomber rapidement sur le cas de la terre j'ai pas eu même une femme ni quoi ni quoi non non yeah tapaka tsy miteny tsony ya ya ho an'ny sao de nyresika aloha mpiatsehatra hafa aloha sao de lany fotsiny tapahana le izy ary miraba misy ena eny tompoko ya miraba miteny koa de miraro fiangonana ho an'ny manamanjoa marina ataohoany za raha hoanina olona mpanao ankito zany a raha hoe tena le tena izy tena io ny asany de tena lava be ny anketiny amin'ny zany hoe io moa zany mbola misy resaka hafa ndray rehefa aveo tsy fantatra zay anna fa ho anampy jery fotsiny atombola samotsy tany fa tatian'ny fahita lavitra no jery tena ino an'le vavao rehetrarehetra fa hoe misy ny dispositif amin'io manomboka nanomboka ny 24-23 ngatsika de efa mafimafy ny fitandronany anina teo anosy ty a hoe fananinona le izy tsy nitoizana hatramo tsara amy mahintsy le zavatra na de hoe nandehara amy président zany hoe ny président nge zany narovany reto miaramily reto fa tsy ny olona e zay nyfandehan'io zavatra io ka rehefa nandeha ny président de mipoka le zavatra de mazavabe zany zavatra zany ohatrany mampalahelo le izy hoe revaka be mihitsy ny général hoe dispositif mafy ny sécurité aninininy atao daholy fa tena io izy io e io nitranga tsy fantatra izy marina ny tireny misy ilo teo mety tsy maramila angeny nanao an'io e fa mety misy olona le tsy azo savaina le misy amilay be reny aa aninona ny savaina lasa fatatiranta za deo mety zav mazavabe mihitsy zao zavatra zao fa de io moa zany e zay foana le izy hoe apetraka fahindrain'le mpanao ankety satria mazavabe mihitsy ny ankety a nihiditra ary le tena le olona voasava de tena tonga de voasava sa resaka la vola fandrekirekena koa na hoe eti ny prevenal izy hoe tena miasa nge zay na ohatra zany fa rehefa hifantatra zao fa hoe misy mpisava ve de mbola iny aloha nytsofoka an'le izy zavatra fantatra mava be mihitsy zany resaka zany fa io ohatrany hoe nyteneny olona ty hoe fantatra mety ho fantatra ny olona manao an'io a de io le zavatra mitsanga mitsanga ho azy ia tapaka ao amin'ny telema miraba tompoko mirabanao ary ee de raha fiononana feno a ho an'le fianakaviana namoy avana de mirary fahasalamana koa ho andreo zay naratra rehetra
Baribary indray izao ny fahafahambaraka amin'ny fitondram-panjakana fa mieritreritra vahoaka malagasy hovendrana indray. Mianatsiny aloha miteny an'izay fomafiteny izay nyfelarabera fa tena mieritreritra malagasy donto mihitsy izany ilay mpitondra fanjakana e. Laninona teo ny filoham-pirenitra izy lafa vao mialy izy de mipoaka ny zaka ary any ambany lapiazo dian'izay. Laninona raha tao anketo izany lay olana namboatra lapiazo tao. Avao any mipoaka lay zavatra izany e, avao ambany estrady. Naninona vao miala lay filoham-pirenitra izany fa raha tena te hanendrikendrika olona ry zareo. Satria mantsy zareo fa nitao mamerin'ny mpanao politika sy ndray rakipily any indray ty resaka ty. Ka naninona raha mpanao politika ve na olona hoe mpanohatra azy nanao andreo tsy tamin'izy teo ve ny napoaka amin'ny olona lay izy. Fa ny andry azo lasa ane masine mamapome de avy eo moky tonga ry amin'ny hôpitaly de manao teny fampionona de nefa eo anao mamelo tsy malala hoe tsy mety nety ataoko ty de eo de tonga de amely velony ka raha mpanao politika sy ny mpanohatra fotsiny izao le gasy a efa mifo fa tsy matorotsiny andre natao prezidan mise le premier ministre efa mifo ny gasy vita ny fety iny. Hitatsika ny manaraky gasy ane tsy adala e nanaraky zany fetim-pirenena izy fa vita zay ny fetinareo fetinareo ireny fandanim-bola be anareo de avy eo nareo nampahory ny gasy de andrasondray iny manaraky e. Sotra toko ia misotranao atrohany mpiantsehitra manaraka amin'ny orange tony ihany tsika miresaka iany toko aloha misy anda safaty miaravatikelepe de miaraba mifoaka malagasy ohatra le salamandry kanefa tsondra ny teny fampindonana koa hoanindreo zay namoy havana zanaka de rasoa andreo zay naratsa rehetra iny tsy maintsy miteny an'izay zara tiako toizana anatin'ny resaka de lazara kela mikasika ny toyany le namana nankiray namako ny resaka teo hoe raha andaminy zay teny lahoty a tamin'ny vaintsaingy soin iny makasika le mbotaiazy le fiara zay mandeha iny tsy ny olona mandeha iny de ny fanetra amin'ireny milaza azy hoe mpitandro ny filaminana manao sivila polisy ony a ofisier a nanao mihitsy hoe izynareo fa izynareo mipaiko aminy satria zay mandamina zany am'le hoe mba tsisy n'la mbotaiazy be de tsy azo ny tenenina ary milifanao totonto ilifa maty zany hoe le fetikotrazay mihitsy le tianambara hoe ohatra ny teny anamade miseoseo ary matetika fandro filaminana manao an'le fetiko manana pouvoiry mety misy ko mety mpitsara mety misy olona manana fahefana zany matetika manao an'le zary tsendrasika mitondra fanakorotanana misy teny ambony teny tamin'ny vaintsaingy soin iny ka ilay sarena nsaina mihitsy hoe eo aloha zany zay toetra zay fa eo ihany ko ny zavitranga tamin'nyzay mahaliny hoe nahoana mihitsy tonga de nadanina de fampisehoina sy fetiketsena be reny rafa nisara mipoaka zany teny amasy tokonytonga de nadanina ny rahataka anyzany fa maninona de mainy mbola nifizany any de voalasa le président de mipoaka le misy tsy hoe satria hoe président nytarovana afrikanyndreny efa mazava nisy nanomana zany le izy a efa nomanina izy ary olona manana fahefana mahitahita afaka niditra atao tsy voasava tsy maintsy nanao anay zavatra zay ny any mazava be nidikany zany zay ny tianambara fa mampalelo ary tafita indray amin'ny fanahny makiavely loha zany fitenena ao anatin'izao zavatra mitranga zao sotra misy ala ia misotra anao azy amin'ny airtel allô eny tompoko sotra indrindra tompoko fazmeratatkrehetraiomolzanysapamisy eto amy firenena de nyaloha voalohany reny nyteniko de zao hoe mampahery sy mampionona andreo fianakavina zay tradio za tamin'ny mahaliny ary mirary fahakilamanao nyzetrarehetra engany ny hôpitaly dadiandrizandreo ohatrana akeny saisahirana na ny fanafody na nininy fa de raisinareo raha fanjakana ny ndraiky tamindreo firaitanyrazaa maro beo a aza velavela fotondreo ny olona fa io de nareo tompona ndraiky nareo ka nareo milokaloka fa tena assure olo général zany sécurité n'iny bahoaka aizy izy eo fa to ohatrany goragory izy zany a sita marina zay marina nateniireny aza fa nate amy fiarahamonina aza de tsy asahirana daolo ny olona amin'ny sécurité ko dia mampahery zay ny anay miteninay manaraky zany nahoana moa ny mombamomba ny commune nakaiza ny fanampiana ny commune tamin'ny fanomanana aniny 26 iny to be dia be ny commune ny dalidaly pasy mamahatena fita zay marina nefa nareo milokaloka manome hoe efa laza ny fanampiana tsy fongana ny commune ny fanampiana zany daholo kalehibe zany
de cette pirenena ve cette malagas de zan zavani dit zan fa fanta kana temra ra fa oki tsota kuko yenari misotra nao an dia ho an'ny mpiantsehatra manaraka amin'ny telma allô ento miarabana ro amindady eo atsivo tompoko mampalihelo raka ary mahoniana olona teninay de miondry eo anatsika ndovoany arambony a fitandoa fianakaviana tamina raha iny de tena tonga amle kelidalina ratsy de ratsy ndray ty mipolitika eto madagasikara ary hoe ratsy a fa ty zao maharatsy azy ahoana moa tompoko raha fahany olona tonda grenade offensive ao ambany estrady raha tsy tompona ndraiky teo le olona fisavana atao ambavady araka filazany olona tamy zay moa tsy mba samakasy de tena foena vehivavy mitokana lehilahy mitokana sinanaony azy amvely mpisava sa hoe ahoana tonga atao anatin'ray izy raha ohatra ka tena arakaraky ny eritreritry ny tompona raiky te mpanohatra nanao an'io de tena teo masiko floina ataon-dalàra ny eritreritro zany fa le izy a hita miariary mihitsy folona mitombany mofe ozy filazantsika azy le mitady disinefo avela andeha amy président aloha de apoka le izy a anetikendrerana fitazonana mpanohatra indray sy anetikendrehn'olona zay de ma izindrizina fa tsy mampira ary tsy azonona mihitsy hoe olona avany ivela amy fitondrano no vita napoka an'ireny satria fisiavana ho atao amba fahavavaty mavota izy ambola saivarotsaina tsy vitatsany tenany akao anatin'ny mamasina ka hanakotana filazanzareo a olona telo ivo mahery izy ary vatea fokotany zany no makany mahamasina manapy reo mpampiraiky ty firamena mpanjaka an'zay aminarivony any ko de ahoana rangah mbola tsy ahitany an'izany izy zany nanao azy ka aminay tsy ota tompoko hoe tazony le mpisavy eo mbavady a zay tompony raiky teto amin'ny estrady fatea zany nanakavany izy atia raha matota fito eto ambavady zy a namanzareo matongo izy tonga ato raiky ny estrady a namanzareo any ko satria ny estrady zany ne misy miambona eo ambay moa ahoana nafahana nafoaka any ambany estrady mba eritereto hoe zany nday matongo iselany misy afaka tsofoka any ambany estrady hoe nefa tsy tompona ndraiky ka aminay tompoko de manao antsoavany vahoaka zay hoe aza mety rebereben'ny olony tsika ary oka samy antiny tsika vahoaka fa azy reo anatiny mihitsy zao ny tsy mifampatokotony fa fanao akasoparana fatarato moa nakasoparanyreny a na fotomanina ambony feo mba am'izay mba bebe ny volazo amy président tsy fantako fa zay reny zay koa metrisy zay de mitsota fa tsy mpanohatra manao an'ireny ary tsisy mpanohatra zay varotainany hoe voasava be ohatra zany de mbola vita ko akaiky ny estrady raha mba tany ambadimbadiky ny grade tany misy mipoka mba azy eritreretina ihany hoe nisy mpanohatra mba tonga tany fitika tenao potitsy le raha raha mangy ka aminay de manao antsoava nyfazaka any zay savao tsara président spm reo olona akaiky nareo fa reo ihany nitady anao ratsy anareo ary avao aminareo nipoiandara ratsy eto fa tarafo fa zay tokony namany sy ny tokony hoava fa misavy malemy ny eritrinareo an'io sota betsaka toko ia misaotra anao ary sy ny manodidina moa voambina ny fidirana voasava zany hoe tsy misy nyna tafiditra mihitsy tao zany hoe nanao ny asa ny mpitandro ny filaminana amin'ny ankabeny hoa fa mampiay any hoe misy olona tsy nahazo zavaina ve fa manany maizy azy sa ahoana eny tompoko eo isaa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 a
Setrana vary. Ho an'ny mpiantsehatra manaraka indray raisintsika ao amin'ny RTL. Eny tompoko, efa tafiditra anao dia afaka miteny a. Efa misy hitany amin'ny 2014 refoloam-pirenena. Tamin'iny ianao ny fotoka miteny hoe efa sahady mihoatra an'io izao voanomboka zenika
Ya, misaotranao azy. Tamin'ny 2014, tamin'ny fianianana ny tsangana io, nisy grenade mipoka koa teny akaiky ny sena teny a, tamin'izany fotoanandro zany ary dia nafatesana ankizy koa zany, dia zaza foana zany zao, 13 taona ty voty zany, nisy hoe voty eo amin'ny lohany, dia nisy teo amin'ny kibony, dia asa moa ahoana tokoa moa zany, mba te fantatra zany hoe raha misy grenade mipoka tokoa de tahatahakiny ahoana mety ho fiatraikany raha ohatra ka ho an'ny olona manam-pahaizana momba an'izany a, any amin'ny 4 metatra manodidina no mety ho tratrany, raha grenade offensive izy, raha grenade défensive izy de ahoana, raha grenade assourdissante izy de ahoana, etsetra. Miarahaba tompoko. Allô? Allô? Eny tompoko, efa tafiditra anao amin'ny herintelina. Elias, eo an'ny mpiantsehatra manaraka zany hoe misy fanadihadiana lalina tokoa zany mipetraka na iray zany ny mpitandro filaminana ve tsy nahavita antsakany sy andava ny asany de nisy tafaporitsaka tany anatiny, na iray ny hoe fa tena nanao ny asany tokoa ny mpitandro filaminana fa nisy nanararoatra ny teniny Florence General Florence Rakotomanina dia nararoatina tao anatin'izay a, entina ihany koa anamarinana sy anaporofona fa misy mpanohitra mitady anakorotana teto amin'ity firenena ity, dia isy olona voasambotra eo a, dia isy olona nondronondro eo a, dia izay no mety ho tanjona ao anatiny, kanefa ny tena zava-doza amin'izany dia fanaovana sorona aloha an'ilay malagasy, tsy rariny zany, tsy mety zany, ary melohana tanteraka zany fanaovana sorona ny ainy ankizy zany, ary tokony isika zany dia mba eritreritra hoe nahoana no ankizy madinika tahaka an'izany no hiarana herisetra matsiravina kanaovana sorona alatsaka ny ainy no ny amin'inona nefa no andatsahana ny ainy zaza. Eny tompoko, amin'ny telma. Salama. Marina daholo ny voalaza teny fitenenina angamba de hoe tokony tsy hovarinina amin'izany tsika fa tsy hoe mahaizambanitra izy fa tena mavesatra fa ohatrany hoe itinana fitenenina an'le somamamy na le zavatra rehetrarehetra zany zany de la isomamamy fotsiny de mibaka ny vahoaka ny fa tany avaratra tany zany hoe nitikina tamindreo ka nyfitenenina zany hoe serabeto andray a andretretina an'le sain'olona ve izy atiny daholo le zavatra anavetrasotrako. Ia, misaotra anao ary. Ny zavatra tena nanahirana mantsy tao anatin'izao nanomboka tany amin'ny taona 1940 fiandohan'ny taona 1940 fianianana nataon'ny filoham-pirenena ny 15 janoary teny Anosy teny nisy grenade nipoaka teny nafaty zaza ny lasibatra, dia nisy loza fifamovoizana nitrangana tsiravina azaza daholo no maty tao anatiny teny mahitsy. Ny fanafiana nataon'ny dahalo tany Beroroa 10 zaza maty tetsy mamasina de mbola zaza ihany koa ny maty, fa inona loatra, inona ny dikan'izany rehetrarehetra zany? Eny ary, ho an'ny mpiantsehitra ao amin'ny telma. Allô, manao ny Ah,
Ezekiela eny amin'ny 35:25 zay ny tanysany bebe zay mba ialana amin'ny fahalotoana sy ny sampy rehetra. Ho an'ny mpiantsehitra manaraka mamaraparana azy ao amin'ny telma. Allô, miarabanao amin'nyrematomisel. Ny angamba de rafeno hoan'le atranoamaly fa ny antena generala imprudence nataon'ny fanakana satria ny natahorana le olona iorakoraka fa tsy natahorana zavatra mitise ohatranyo voalohany indrindra aloha teniniko a naniny ny lanonany raha nyravaina tamin'ny olona na tamin'ny fasaka fa maninona ny andro ny fito alina mbola manaovana lanonana ny fanontaniana faharoa apetsako fa maninona ny jiro mahamasina tompoko ny tsy mirehatra olona vahoaka be ohatranyireny ny ao mamasina tsy mirehatra jiro mamasina fa rehefa iny ny hafireto olona tao ary fakahita tava hitako tao fahita lava fatery manarakaraka nzany inona moa tsy kinafinafina tenitezy ay mitse vo mitsoka le tsyfehinjavatra de mitapahana ny antenina fa tsy mitantaraina ny otany mitatavy fitarana mivatana ifokotanyzay ny fitanyvolona ny televiziona de manaramaso maka mitantaranyvatana am'le vahoaka fa maninona ny fita mandeo atohitra ny tsy misy zavatra fantatra ny vahoaka ny fitsya ny olona tsy mandeha tany fantapahany tvm de zavatra afany nalefany fomba mahagaza anyma alo ia somary ratsiratsy ny rezoanao zany aefasakyteny olona jery any efa mba mijery zavatrasandreny le olona de rehefa arivany aza de alao mody misy olona jery zao tetra tamin'ny dia de kalasy izynody a tamin'ny ony kalasy izynody fa le ia misaotranao zao zany de lasa sarotsarotra zany zao satria ny ainga ho a teny amin'ny colisium nisy tranganjavatra nanahirana tahaka an'ireny tamin'ny fanombohan'izao podium zao any de ny afara tamin'iny teny amin'ny kianjabeny mama lasa manahirana zany zao sadaikatra ny rehetrarehetra hoe rehefa misy zavatra maninona de indrindra fa mila tandremana fa akizy daholo ny maty tato ato hoe zay zany mba ampitandremana antsika raha aman-dreny any ko zany satria lasa ny zanaka ve no lasa sorona ho an'ny zao zava-misy iainana ankehitriny zao mampalahelo zany raha
ankizy madinika tsy manatsiny. Eny tompoko, ao amin'ny RTL. Alô, miaraba tompoko, de miaraba mivoaka malagasy mahatratra ny firenena, mendrika mpanajana amin'ireo karanaka faramandimbo manko ny andrasana ny reny ty zazakely reny zay namony ainy feny mamasina ary marary fasitanana aingana sy fahirizan-tsaina ho an'ireo vokatry ny ratra. Ny resako fonkasika an'iny a de atanotany fazako andreny atanota terorisma fale de hitondrany azy a ny tsy fantatro mazava hoe resaka politika fanoerana ny fanjakana resa le fanjakana no mamorona zavatra entina anasipetana ny hafa ary zahay to mba miangavy na ny any anaty Facebook na ny plaza vaovao na ny mpitondra fanjakana aza maika manondro olona na gompona natazavosan'io raha tsy vita ny fanadiadiana fa tsy mety amiko le nataony tao emisitra hoe mpanohitra tsy fantatao mazavatra izy izy a de avany de manondro anara olo izy ianao a fa rehefa mivoaka ny fanadiadiana angambany aho hitatrika eto misy formana terorisma be dia be fa na renitany beroa reny amiko fa efa zarana terorisma nge reny fa terorisma mifahantana le izy mamonorosa tsy manansiny de lasake miteraka terorisma ary misy terorisma moral ihany koa nataon'ny tafilaminana tany herinandro teo hoe misy an'izao kanefa tsy naretena efa fantatray le olona fa maninona raha ny samborona rey ary zay ny mahagaga anahy mihitsy hoe misy zavatra mifanohitra be dia be eto na miakitra zany amin'ny fanohitra zavatra tenenina sy amin'ny lalàna raha rahanareo a lay fanampoana tsy poapoaka ka maninona re raha tsy avyvelampidirinety madagasikara mihitsy izy io raha ohatra nytoka gasy manko io a de hoe kataony gasy etsy ange io de mandehatsy kosoko any fa le zavatra tsy vitety madagasikara fanafarana zany sinina de maninona raha tsy avela mipety tsy nefa ela fatazakiziama ihany foana hoe mikatapitety zay mitety tsy azatao manampoaka tsy poapoaka kanefa le izy avelan'ny fanjakana mipitety de amidy de amidy atao inona zany izy io alina tontolo efa tamin'ray marena angambany a mbola mahintsy fantatra tsy hoe basa tsy poapoaka le mipoaka zany ite mifanohitse fa tokony zao zany de mamoaka ny fanjakana tsy aza ampidirina eto madagasikara iny tsony tsy poapoaka na karazany inona na karazany inona afatsy zay afaran'ny fanjakana ihany de mivitsy iny fa tsy hoe alafaindrifaintsy izy a tsy aza atao mamoaka tsy poapoaka kanefa le tsy poapoaka vilamidy zany atotra zany ange mifanohitse de farany a mba le communication koa ataon'le television mpanjakana mba eterety any ataiza miporteny de sady taitrany malahelo misoraina zao ny avoaka ny tao nataony piba mihitsy tamin'ny vanitsankialina na viriny mpiro hoe tsy mahanta tika rikahy fasahirany ary fasarianana vokasiny nataony teo aloha o le rehetra tsy mitovy ingeny atao hoe fahantana sy fasarianany ireto amitsiketo zao a sahirana dao ny tout le monde amin'ny sécurité fa misy nampanankarena be fa sahirana koa izy amin'ny sécurité an'io de aza mba atao an'izany ny fitoranan'le zavatra ary aza manolika andraikitra fa napetraka eo ampitantanam-panjakana ianareo vidina ianareo mba hamany olan'ny vahoaka amazy zavatra manahirana ny vahoaka sy ampandroso azy fa aza manipiny andraikitra any amin'n'ololafa ary aza milaza hoe tsy misy le fahantana fa fahasarianana tena mahanta tompoko ny vahoaka malagasy zay nytenny tena mahantra fa aza atao an'izany le izy fa lasa mahatonga fahasorenana maro be mihitsiny a vokatry nyio io zavatra teneninareo anatina television mpanjakana io any ange mahatonga nolosoreny de farany amin'ny antso ny mpafilaminana atsaro aloha le fiteneninanareo fa ataovy mangina ny asanareo fa mahatonga ny olona no akitra tsy mety koa le resaka be loatra ataonareo anatina radio fiteresika zety io satria ohatrany hoe mensité olona anao akitra hoe aloha andramana mihitsy hoe ohatrohatra an'izany ny fandraisako anazy ndraindra hoe tena andraman'olona mihitsy hoe aleo andramana mihitsy hoe ataiza moa ny capacité ndraiky tamin'ny filaminana tabataba lava reky hoe misy anao an'izao efa fantatrany anaran'le olona hainay arana masiko amin'ny raha samborona tompoko manahirana be nge za toatra zany efa fantatra ave iry le dahazo de maninona raha samboro sy fa mbola vela mandeha any ihany sotra tompoko. Ia, antso farany aro raisitsika amin'ny RTL. Allô, cinéma dedabe tompoko commenté de efa aiza misy atramizay fanafody tonga de tonga fampisehona efa nisy fanafody tonga ampiseho amin'ny tele hoe mba fampisehona hoe reto ny fanafody fa mamitsazakaza vahoaka ny fire de filofilo eny eo de tonga de tonga any amin'ny hôpitaly de tsy anany nazy atahova nyko be de tamitamika izy atramin'ny ovinany nahitana filom-pirenena ohatra ireny hoe tonga manatrika zavatra ohatra ireny zavatra efa commenté
kumote amiko izany a cinema daholo ve zavatra efa ko prepare ho vahoaka miverina veo a savela pigafiraigny zeo reto maty eto ny atiky sotra tompoko. Ia, misaotra anao ary. Iny koa ny antso farany aloha izay za aloha fa raisintsika titely maray tena farany a, farany tena farany. Allô, miara-pampanajana monsieur Michel Ranovera. Voalohany indrindra dia tena maneho ny fiaraha-miory amin'ireo fianakaviana dia niara-mbola ary mirary fahasalamana tanteraka ho an'ireo rehetra naratra tamin'ny fetim-pirenena omaly. Manarak'izay a, tsy hainy tena ny teteny fa tena miondrika ary naondrika tao anatin'ny fotoana ny fankalazana ny fitsingerenany nazahoanany fahaleovan tena sarotsarony a ny sainam-pirenena malagasy. Miondrika tanteraka tao anatin'ny fetim-pirenena ny fetim-pirenentsika malagasy a ary ny fotsika malagasy. Namidy ny olona tanteraka ilay fahaleovantena ary nataon'ny olona sorona ny taranaka faramandimby. Asa aloha ny fahitan'ny iraisam-pirenena ny reny zavatra mitrangy ireny fa amiko raha ohatra ka tamin'anatin'ny fotoanan'ny fetim-pirenena frantsay na firenena hafa ny misy zavatra ohatra ireny a ninoky tanteraka mihitsy fa tonga dia nametra-pialana teo ny eo ny filoham-pirenena satria tao anatin'ny fetim-pirenena fetin'ilay firenena iray manontolo ny vahoaka manontolo a no misy ainana foy isany tompon'antoka ozy tsika. Amiko aloha voalohany indrindra na inona na inona filazana tompon'antoka ny mpitandro ny filaminana satria omeko porofo izany ianareo amin'ny fahazahoako azy a sy mifandraisako azy. Misy ny fizavana intelo metona nahoana moa tompoko ny mbola tokony isy a grenade offensif tafitika tany grenade offensif tsy an'olontsotra izany ary tsy tokony isy olona sivila nanano izany mpitandro filaminana ny tokony hananany izany. Amiko izany a mpitandro filaminana ny nanao an'ireny cinema ireny. Manarak'izay a mbola hoporofon'ilay izy ihany koa misy adala ozy tsika nitondra grenade satra teo ampidirana raha ohatra izany ka hoe adala misy manam-pahefana anankiray ny teny hoe adala ve dia hitondra grenady any anatin'ny tenany araka ny mahadala azy tsy mahafantatra ny afaty azy ny adala. Ny adala ny amin'izao na alika materi amin'ny lalany ery aza misy adala mihinany ka olona manam-pahaina ve dia hihinana alika na hihinana voalavo fa ny olona tsy tonga saina no ampitombaina an'ireny zavatra ireny ary ny olo-kendry manan-tsaina no nampitondra ny adala nafahan'ny adala nandeha nisy tantany dia tsatra teo am-pisavana ilay adala. Ary manarakaraka an'izay ihany koa a cinema ihany ilay izy satria nahoana moa no rehefa hoe efa lasa ilay filoham-pirenena vo nisy ilay fipoahana tsy possible mihitsy ary ny tao anatin'ny resaka communication a marina mihitsy ilay voalaza teo hoe tokony hametra-pelana ihany koa a ny filohan'ny ministre ny communication amin'ireny satria hitady mariny tsika nahita ny sary ny TVM naninona no nitapahana ilay sary volontsanga lesa korokoroka teo amin'ilay podium zay taty an-tranony dia tamin'ny televiziona vao mahita vehivavy mitaizazaza zay nakaraha teny ambony podiuma dia efa mpitandro filaminana mihazakazaka dia efa nahafantatra izay hoe misy zavatra mitrango mamasiny izany nitapahana le sary nefa tsika hitady ny fahamarinana mba hoentina indray ve izany a anamelohana olona sy anamezana siketam-panao politika ele izy fa ianareo ny imprudansenareo mihitsy ny fahaizanareo mandray andraiky. Amiko a voalohany tokony hitarika amin'ny fafametraham-pialana ny filoham-pirenena manaraka azy a ny jeneraly Florence zay nanao afa tena akoako mihitsy tamin'ny resaka iny hoe tena afaraisana andraikitra tena ara-dalana be a ny fiondrao fitandomana filaminana atao anatin'ny fankalazana fetim-pirenena fa sarotsaronana ny marina. Makasitraka tompoko. Ya, tena antso farany tena farany ity satria be dia be nareo mbola miantso ao dia aloha tena ray farany ity ndraisintsika. Eny tompoko. Ya, efa tafiditra ianao. Io, manavanao namana misela rahabera. De miarava koa ampeniny rahabe. Ya, afaka toy ve? Ya, io, miarava ny ampeniny radiotsy vao. De miarava ny lokony namana rahabera. Voalohateny de miondry fampanajana ary omirano finonana feno ho an'ireo zava-maty teny Mahamasina zany roy aho satria tena mbola taloma heritreriny tokoa izy ireo a zareo anatin'le taona zay azahoany fahalalàna
Misaotra anao ary. Iny no antso farany izay raisintsika ary tamin'ny ity maraina ity, mahakasitraka antsika rehetra tombolasy tombovavy ny zava-misy moa dia ireny ny marina sy ny diso tsy fantatra intsony hoe iza ny tena manamarina fa nanaitra fotsiny ny karazana réaction natao ny tranga tao anatin'izay avy hatrany de ny hoe ny tsy fantatro fotoana fo taorinana iny ny prime ministre tonga teny amin'ny HCRA de nylaza fa izy a dia voatondro fa ny fanjakana nanao an'itiny nefa mbola tsy nisy akory ny réaction taorinan'izany rehetrarehetra izany a de avy hatrany indray izy ty efa nanilika tany amin'ny mpanao politika hoe mpanao politika de izany rehetrarehetra izany anisan'ny hoe malasa eritreritra daholo zany zavatra mitranga zany hoe inony zany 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 tokony ingan'ny fanadidiana fanadidiana zay hitranga moa de mety ho zao no zatra hitranga any mety hitranga ho azy zany mety petrakevitra daholo zany ataontsika zany fa makafakana no ataontsika amin'izao fotoana izao ny hoe na iray zany a isy anaran'olona voatonotonona indray ao anatin'ny tonondralahtony a anaporofona sy anasoketana tokoa fa tena ity no nanao ny lafinjavatra tahaka an'izao na iray tena fanararotana tsotro zao zavatra ntsanga na fampiororoana za tsy fantatra zay hitrangany. Mankasitraka ny tahira mijatovo ny sany any lafin'ny teknika. Yeah.
amin'ny zavantranga nampalahelo teny mamasina ny enina amin'ny roapolo jona ariva namony ainy ny zanaky ny malagasy latsaka ny rany marobe ireo naratra miombona alahelo amin'ireo izay ny ara-pahoriana namony zanaka ny havana ny radio antsiva mirary ihany koa ny fahasalamana feno ho an'ireo rehetra izay mbola tsabony eny amin'ny hôpitaly mampahery ny malagasy iray manontolo miombona alahelo isika amin'ireo na malagasy izay namony aina hatrany be roroa ka atreto Antananarivo mirary fiononana feno.